anangana anao olona mahery vaika Jesosy, tsy misy tahaka azy eny ambonin'ny tany izay voaforona tsy halala tahotra. Amen. Hery ambonin'ny tany venao ao anatin'izao fiangonana misy anao zao, ao amin'ny asa aman-jaranao, eo amin'ny fahasalamanao manokana, ary eo amin'ny fiainan'ny zanakao sy ny taranakao rehetrarehetra. Te hanana an'izany hoe olona mahery ambonin'ny tany zany va ianao a? Te voavaly tamin'ny tantarany ilay mpanjaka izay niainy nakatoa nanatanteraka an'izay sitrapon'Andriamanitra, dia natanjaka sy nahery izy. Zay ihany ny lakile, ary zay ihany io averimberiny io diavana. Raha tianao ny ahery dia zao, tadiavo Jesosy, tadiavo izay ionana amin'i Jesosy, tadiavo izay anontaniana ny hevitr'Andriamanitra, ary ankatoa avy izay rehetrarehetra nolazainy taminao fa ahery ianao. Ny afatra averiko ihany ho an'izao alahady 5 février zao, dia ny ahatonga ny olona, ny ahatonga antsika tsirairay avy ho mpanompon'Andriamanitra mahery, mpanompon'Andriamanitra mahery vaika. Tsy hoe mpanompon'Andriamanitra hoe mafana fo fotsiny hoe amin'ny aty ivelany na fisehosehoana, fa hoe tena azonao antoka ve fa andovan'ny lanitra ianao ary ny fanahinao tena feno heran'ny fanahy masina. Zany ny atao hoe mpanompon'Andriamanitra mahery vaika. Dia tsy inona izany fa tantaran'i Joba. Tantaran'i Joba dia ny Joba zany na dia niderain'Andriamanitra sy nidokafan'Andriamanitra teo anatrehan'ny Satana azy. Tsy mbola nahita olona ohatra ny Joba io eny amin'ny tany rehetra, fa olona matahotra an'Andriamanitra io ary mandeha amin'ny famarinana io. Zay aloha dia efa amin'ny teny frantsay hoe atonga ngeza be nananan'i Joba tsy niarahany tamin'iza n'iza. Matoky an'Andriamanitra ve ianao? Mandeha amin'ny famarinana va ianao? Ary tena manao ny sitrapon'Andriamanitra va ianao ry Joba ankehitriny? Joba amin'izao taona 2023 zao, navoan'i Joba dia izao, ela ny ela, rehefa ela ny ela, olona niorina tamin'ny finoana izahay, nanao ny sitrapon'Andriamanitra izahay, na iza neka na nararina tsy nanakitafy na inona probleman'ny olona zany niditra tsehatra nanao nanampy ny olona. Inona tsy nataoko nahoana tratran'izao, maninona mivavaka ohatran'ireny hoe olom-pohoziny ireny, fa maninona nahoana dia ohatran'izao sisa. Tamin'ny fotoana farany tonga amin'izay Andriamanitra, Joba, maninona ianao miteny an'izany? Tsy fantatrao va fa samy nanao ny lanitra sy ny tany. Maninona ianao ankehitriny dia lasa manome tsinan'Andriamanitra sisa? Ny teny mihitsy tena tsy rariny ianao Andriamanitra, tsy rariny, fa dia nahoana loatra. Fadio zany Joba, teny amin'ny Kristy ny teny amin'Andriamanitra, fadio zany. Aza manome tsina, za isan'ny olona manome tsinan'Andriamanitra, fa zao ny tokony nataon'i Joba hoe mandra-piala ny fofonaiko na inona idona na marary ajerety mahazo ahy, tena fofona maimbo ny olona mandao daholo ny fananako sy ny mombamomba rehetra, fongana daholo, mandra-piala ny fofonaiko na inona hitranga dia izao an'Andriamanitra hatramin'ny farany ary tsy mivadika hatramin'ny farany. Zay fotsiny ny zavatra tokony ho notenenin'i Joba hatramin'ny farany. Vitako sy vitanao ve izany? Zay nitongavan'Andriamanitra amin'izay Joba tamin'ny ora farany. Indrisy ry Joba kely, nafanafo tokoa ianao nefa ny amin'ny sikehitriny ianao maninona ianao lasa manome tsina sisa. Zay Joba voanika, ndray tsy napoziko niona tamin'Andriamanitra tao anatin'ny tafio-drivotra izy, tena niona taminao zay avoababo. Ankehitriny ataovy izay ionanao amin'i Jesosy ao anatin'ny vavaka, ao anatin'ny fonao, fa tsy maintsy babo foana ianao dia maneke foana. Na inona zany problema tsy mety mivao na inona dia atao foana hoe za indray anompo sy ho tia azy foana, na misy inona eo na misy inona tiako foana ianao anompo anao foana Jesosy.
izay ny afatra dia salimana ny sitrapon'Andriamanitra tsika fa izay ny atao hoe kristianina mahery. Kristianina mahery a tafita ny ranomasina mena. Mpanompon'Andriamanitra mahita fahagakana isokatra ny ranomasina mena anao ry Joba, ary tsy maintsy tafita ianao ry Joba, fa ianao fotsiny feoan'i Jehovah Andriamanitra ao. Aza matoky tena eo amin'ny 14 ny tena tsindriko farany amin'ilay izy 13-14 ny anaran'i Jesosy. Asitrio ao amin'ny vovoka avokoa izy rehetra ka saromy amin'ny fiafenana ny tavany, fa za kosa hidiranao satria mahavonjy anao ny tananao ankavanana. Tsy mahavonjy anao mihitsy ny tananao ankavanana ny fahaizanao ny rehetrarehetra mombamomba, tsy mahavonjy anao mihitsy zany, fa za ihany no tsy maintsy akinanao i Jehovah dia ho tafity ianao amin'ny androm-piainana rehetra. Ho an'Andriamanitra ireny ny voninahitra.